Amin'ity taona 2020 sy 2020 ity no anatanterahana ny fanavaozana manontolo ny lesim-pifidianana. Efa ao anatin'ny fiomanana tanteraka amin'ny fanatontosana izany ny eo anivon'ny CENI. Volana voavy sy tsira kotorsan. Anomboka ny volana oktobra ho avy izao ny fanisana ny mpifidy tafiditra amin'ny fanavaozana manontolo ny lesim-pifidianana. Araka ny nambarany teo anivon'ny voamiramahaleo tena misahana ny fifidianana. Ary amin'izao fotoana izao dia miroso amin'ny fanomanana ireo taratasy sy andraisana ny mombamomba ny mpifidy ny CENI ary roso avy eo amin'ny fanofanana ireo olona manodidina ny telo alina hiasa ny ankianja. Ny fanavaozana tanteraka ny lisitry ny mpifidy eto amin'ny tany repoblika dia nanomboka tamin'ny faraika ambin'ny folon'ny volana mey raha ny ofisialy no resantsika fa izahay eo anivon'ny voamiramahaleo tena misahana ny fifidianana dia efa nanomboka lavitra talohan'izay raha tsy teny fotsiny hoe ny fanomanana le hoe le préparatif dia efa natao taloha lavitra satria efa fantatra fa tsy maintsy atao io isaky ny folo taona. Ny dingana misy atsika amin'izao tsika miteny zao a tsara aloha ny hafantaran'ny olona fa amin'ny oktobra no anomboka ny fanisana ny mpifidy. Voalohan'ny oktobra io zany no manomboka. Mba hahafahana manomboka amin'ny voalohan'ny oktobra dia tsy maintsy a voaofana avokoa ary voafaritra avokoa ireo a mpanisa mpifidy na le atontsika hoe agent recenseur. Mialohan'izany a mila voalamina ny fanavaozana ihany koa ny rafitra atao hoe ratsamangaika ny CENI. Raha eny anivon'ny fokontany zany no hiasa ireo agent recenseur ireo dia misy le hoe CLRE sy ny agent électoral na ny mpididy fifidianana tsy maintsy a tafapetraka tsara araka ny tokony ho izy ihany koa. Tsy farana raha tsy any amin'ny volana jona 2020 ny fanavaozana manontolo ny lisim-pifidianana ary io lisitra io ampiasaina amin'ny fifidianana filoham-pirenena amin'ny 2020.